Tapaka tanteraka ny fifamoivoizana amin'ny vantana mampitohy ny eto Mahajanga any amin'ny distrika ny Befandriana sy Mandritsara iny no ny faratsian-dalana. Tsy maintsy miampita fiara avokoa ireo mpandeha izay ho any amin'ny distrika ny Mandritsara sy Befandriana araka ny fanazavan'ny tompony andraikitra. Momenany ny lalana mazotra mampitohy ny antsoy Befandriana Mandritsara moa zany hatreto dia tena manansatra ho any fitaterana satria tena efa tena fapotika tanteraka zany ny lalanao efa tsy afaka mihitsy, efa manansatra be satria efa miadigoatra zany ny tômôbila atreto. Zany hoe zany raha ohatra ka ao any Befandriana zany na Mandritsara le mpandeha dia efa ampilazana mialoha hoe ale direkta tsisy fa manao transportement, dia alohan'ny miainga zany ny tômôbila dia mampandeha ny representantanay any antsoy hoe misy olona Befandriana dimy na Mandritsara enina aty aminay, dia tazomy plasy ho an'le 4x4 satria 4x4 moa zany no tena miasa ao amin'izao fa ny siprintera aloha tena efa tsy afaka ntsony. Fa misy moa mahasamy risika foana fa izy moa zany manapotika materiel zay zavatra zay, dia any manao 16h de temps, 14h de temps amin'ny antsoy Befandriana Mandritsara. Izy zany vao miala eo amin'ny croisement ny Ankazo Betsay zany mitodo mandeha ny Befandriana Mandritsara dia efa sahirana ny tômôbila makany. Tena ratsy ny lalana aloha atreto e, ka mba io ma amin'izao intervie zao zany dia miangavy sy manentana amin'ny fitondram-panjakana moa mba hijery akaiky ny lalana ny zotrany Befandriana antsoy Mandritsara io fa tena sahirana be ny fitaterana ao anatiny io. Ny frais moa zany raha ohatra ka Mandritsara zany moa izy prix officiel 250 000 francs na 50 000 d'ariary, fa izao zany izy niakatra 275 000 francs na 55 000 ariary Mandritsara. Teo moa zany ny Befandriana 175 000 francs dia lasa 200 000 francs nohony amin'ilay aratsy ny lalana zany, fa tsy sanatria koa reo manararoatra amin'ilay raha fa mba fampitsinjo koa moa zany eo amin'ilay materiel sy mpandeha. Nao mafisy ny tompona andraikitra ihany koa teto fa ratsy tanteraka ny lalana ary fiara tsy mataho-dalana ihany no tafovoakany amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao. Misy ny fihetseha ny saran-dalana noho ny fisian'ity fiampitana fiarakodia ity.